afaka arana ao ny fahitalavim-pirenena TVM anioalina manomboka amin'ny valora sasany ny lalao iona ny Bariasy ny Etiopia raha ho any faritany rehetra ankoatra ny Antananarivo. Tsy azo alefa amin'ny hainao manjery manerana nosy ilay hira ny mpanakanto Rijady mitondra ny lohateny Japoery araka ny note navoaka ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina. Mpamily Rennes ratra ary bajaji telo nahitana fahasimbana vokatry ny lozam-pifamoivoizana ny seho teny ampasika ny maraina teo. Efa miverina amin'loha ny fitaterana ho an'ny mpitatitra rehetra eo amin'ny topo fiantsonana Arano nanomboka omaly. Miarabantsika rehetra ny tokantrano any tompoko lasy sy tompoko vavy tonga soa atao anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao atoandro ny radio telenakay ary manasa antsika rehetra ihany koa hanaraka ny antsiprim-baovao hatramin'ny farany. Androany tokoa ny fiaonan'ny Barien'i Madagasikara sy ny Etiopia tafiditra ao anatin'ny fifantsanana handraisana anjara ho an'ny kanina 120 ho an'ny izay tanterahana ao anatin'izay taona 120 sy 20 izay amin'ny 4 ora eto Madagasikara no haneno ny kiroroka ao Mamasina amin'izay fiadina ny fifantsanana ho an'ny kanina izay fanindranan'ny Etiopia sy ny Barien'i Madagasikara papi antrano. Amin'ny ankapobeny dia salama avokoa ireo mpilalao 120 izay hiakatry ny kianja voalohany ao anatin'izay kianja ny Mahamasina izay ary anisan'ny hampiavaka ity lalao ity ny fiakaran'ny faneva ima kianja farany ao anatin'ny ekipa ny Barien'i Madagasikara izay dia hoisy ny kisarisary amin'ny famindranan'ny bronsard ao anatin'ny izay lalao izay. Nisy ihany koa ny fanambarana izay nataon'ny ORTM eto Madagasikara manoloana ny fandefasana ny lalao amin'ny RNM sy ny TVM fa mbola manomana ny sary sy ny feo ny teknisiana ao ambadika ao rehefa aveo arahantsika izay vaovao izay. Fa eo amin'ny tontolo ny kanto malagasy kosa dia nisy ny fanapahan-kevitra noraisin'ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina eto Madagasikara amin'ny tsy fahafahany ireo hainao manjery maneran'ny Madagasikara sy fandrarana amin'ny fandefasana ny hira iray izay novokarin'ny mpanakanto malagasy izay anisan'ny miteraka resabe amin'izao fotoana izao ho arahantsika ny fanampanazavana mikasika izay vaovao izay. Tsy azo alefa amin'ny hainao manjery manerana ny Madagasikara ny hira ny mpanakanto Rijady mitondra ny lohateny hoe Drakoely. Nandray io fanapahan-kevitra io ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina nanomboka ny 10 ny volana Novambra lasa teo iny. Manomboka tamin'io daty voatondro io andraisana fanapahan-kevitra ary horaisina ho piraitsi-kombakomba amin'ny ilay mpanakanto ny hainao manjery mandefa ny hira ny Rijady mitondra ny lohateny hoe Drakoely ho fanajana ny soatoavina mahamalagasy sy mba hifampitaizana fa indrindra ho an'ireo zaza tsy ampitaona no antony nandraisana izao fanapahan-kevitra izao. Tafiditra ao anatin'ny mpanabe ny mpanakanto ny mpitaiza ny mpiaramonina ary maneho ny fananarana sy ny fampianarana amin'ny fiainana andavanandro. Efa misy ihany koa ny lalàna mikasika ny serasera eto Madagasikara. Tsy azo atao ny mandefa ny horonan-tsary mamoafady sy ireo rehetra manontona ny soatoavina mahamalagasy. Tsy tokony ho hita amin'ny hainao manjery manerana ny Madagasikara manomboka izao ny hira ny Rijady mitondra ny lohateny hoe Drakoely. Izay ny fanapahan-kevitra noraisin'ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina eto Madagasikara nanomboka ny 15 ny volana Novambra lasa teo iny no nandraisana izay fanapahan-kevitra izay. Fa eo amin'ny sehatry ny fitaterana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga kosa dia nitrangana lozam-pifamoivoizana iray ny teto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ny maraina teo bajaji ny fandona ary nisy ny olona naratra tao anatin'izay. Tena toerana ny serasy mandimby taritra amintsika ny fanampim-baovao. Mpamily bajaji iray naratra eo amin'ny tanany ary bajaji telo simba avokoa no ny lozam-pifamoivoizana nitranga teto amin'ny brokatera ampasika fokotany ny Mahajanga be ny sabotsy 12 Novambra tamin'ny 9 maraina.
fiara trisikla 3 ny fandona tamin'io fotoana io. Mitantara ny fizotry ny zavanisy ny ray amin'ireo mpamily. Zay avy any amin'ny parkage régional avy any. Zany natitra olona teo kaiky ny brocatera teo, olona anankiroa nalako teo. Dia andeha ho any amin'ny makiloka zao. Sandeha makiloka zany nazo an'ity lalany ty. Bajaj io, za zany ivily aty amin'ny pharmacie du centre aty. Bajaj rehefa afarako amin'izay nandeha mafy be avy. Zay efa tafiditra ny lohan'ny bajajako, nidominy tato amin'ny côté tato. Iny zay lasa ny tafiripe aty za dia nivadika na tafadonany ty bajaj iray mijanona aty ty. Le bajaj nandona io vaky pare-brise satria nidominy tato amin'ny côté tato. Ewa, lasa accidentel zany. Le bajaj iray voadonako zany tafekinako satria nivadika dia tafiankina taminazy fa izy tsy voadonako. Samy ny anso ny mpampiasa azy avokoa ny mpamily tsirairay mba hahafahana mijery ny marimaritra iraisana amin'izao fahasimbany fitaovam-pifamoivoizana izao. Niandry ny mpitandro ny filaminana ihany koa ireo mpamily anatanteraka ny Costa. Tonga teto ny polisy nasionaly nanao ny asany raha ny fanazavana voaray. Izay no mikasika an'iny fa eo amin'ny tontolo iainana kosa dia misy ny tanamaro izay natao teto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ny maraina teo izay tafiditra ao anatin'ny politika ny fitondram-panjakana malagasy amin'izao fotoana izao. Ny fanomanana ny fambolena ny zanakazo no natao teny amin'ny foibe ny talepatry ny tontolo iainana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Hoy araka izany ny fambolekazo atao eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga fa ny fanomanana no natao ny maraina teo teny toerana Aldo Rakotoarlala. Ny ompana tanteraka amin'ny fanomanana ireo zanakazo rehetra anatanterana ny fambolekazo amin'ity taona ity ny tanamaro andiany fasivy raha ho antsika ato anatin'ny faritry boeny manokana no resahana teny amin'ny foibe paritry ny tontolo iainana Mahajanga be noho ny fampitoana ny mpiasa mpanjakana rehetra nanao ny fanomanana ny fambolena ny zanakazo zany. Androany zany nanaovana ny asa tanamaro ataon'ny faritra boeny atao anatin'ny foibe paritra ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana maharitra. Ny asa natao androany zany dia nikarakara ireo pot plastika miisa 420 sy 4,4 alina sy ray hetsy 184,000 pot. Izay ny tanjona androany anomanana ireo zanakazo izay volena amin'ny toepambolena 24,000 20,000 ho antsika atao anatin'ny faritra boeny. Tsika moa zany dia nametraka hoe hanao zanakazo eo amin'ny 5 tapitrisa eo 5 millions zany. Dia izay no nanentanana antsika rehetra amin'ny fanamboarana an'ilay pot satria maro be ny asa atao dia izay no anton'izao asa tanamaro androany izao. Efa vonona teny an-toerana avokoa ny fitaovana rehetra ho ampiasaina ao anatin'ny fanomanana ny zanakazo izay ary natoro ho an'ny rehetra ihany koa ny fampiasana ny fitaovana. Mandray vahiny ny fotoanany fampahalalam-baovao izao atoandro izao. Ahitantsika ny ramatoa terapeute Hajatiana izay ahitondra ny tsara fantatra ho antsika rehetra eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Miarabanao tompoko, tonga soa eto amin'ny radio tele Nakay. Miaraba tompoko dia miaraba ny mpiaino rehetra ihany koa. Arabaina manoka ny Mahajanga satria tonga soa eto Mahajanga ny massage bioénergico-thérapeutique. Betsaka tokoa ianareo no nangataka dia tanteraka ny etaetaponareo dia arabaina indrindra ny mponina eto Mahajanga. Inona moa ilay massage bioénergico-thérapeutique izay nangatanareo anasiana azy aty Mahajanga. Ny massage bioénergico-thérapeutique dia fitsaboana amin'ny alalan'ny otra, izany hoe ny hery ao anatin'ny vatana ihany no kitihana mba hitsabo ny aretina rehetra ao amin'ny vatana. Fa ny tena mampiavaka ny bioénergico-thérapeutique dia izy mandevona ny aretina izay tokony handalo fandidiana toy ny kambotenda, kambon'orona, ny kambo rehetra. Dia ny mampiavaka anazy ihany koa le mandamina ny diabeta sy mandamina tosi-dra ary mampiakatra ny hery fiarovan'ny vatana. Ireo zany no mampiavaka ny massage bioénergico-thérapeutique. Massage anankidimy no natambatra iray dia noho izany tena feno ny massage dia
zay no arabanatsika eto Mahajanga na azo fitsaboana tena tsara. Aizany no ivitoerana ny toerana mety ahitana anareo amin'izao fotoana izao? Ny toerana ahitananay ao Mahavoky Atsimo eo ambadiky ny Brown Police. Dia akoatran'izay ve mampiasa ny karazana produit hafa ianareo anatin'izay fanorana izay sa inona no ampiasainareo anatin'izay? Zay le hoe bioénergie co-thérapeutique, zany hoe le bio zany mampiasa zava-maniry koa izahay fa efa haro fomba tsara le izy. Ya sokajin'olona ohatrany ahoana no afaka manantona anareo ao anatin'izay resaka masazina ny fanorana izay? Ny olona rehetra na zaza na tanora na ny antitra dia entanina avokoa diso hevitra le hoe tsy ilaina ny massage fa fiarakodia raha rehefa mandeha foana dia simba dia mila amboarina maika fa ny vatantsika dia mila fikarakarana sy fikolokoloana tokoa satria ambon'izay ny vatantsika dia tempolin'Andriamanitra noho izany dia tokony ho karakaraina indrindra. Misy soratra manokana ve ny ahafantarana anareo na ny anarany raha ohatra ka liana amin'izay ny olona raha ohatra miany koa misy ny laharan-tarobe afaka omena dia afaka atolotra ho an'ny ampijerentsika amin'ny ity atoandro ity? Misy tokoa ny plaque eo amin'ny Mahavoky Atsimo mitondra ny anaran'ny Madame Adjatiana fa tsy Madame Adjatiana no manao massage ao fa olona efa nofanina manokana tena mahay no mipetraka ao. Dia ny larana tarobia anahy ihany 033 21 614 81. Hoento ary ny fanentanana farany ho an'ny mponina Mahajanga amin'izay resaka fanorana izay. Ie, tena ilaina ny kolokolo vatana satria ny fahasalamana ny voalohan-karena. Aleo misoloka toy izay mitsabo dia entanina zany tsika mba hikarakara ny vatantsika amin'ny alalan'ny massage bioénergie co-thérapeutique fa tombontsoa lehibe ny fisokafany aty Mahajanga mba tsy antso anay any Antananarivo intsony fa efa misy zao eto Mahajanga dia tongava tompoko fa vonina anome fahafahapoanareo ny cabinet de massage Madame Adjatiana. Isaorantsika araka izany Madamo Adjatiana izay nitondra ny tsara fantatra ao antsika rehetra ny tokantrano ao anatiny izay fanorana izay mankasitraka anao ihany koa. Sotra tompoko. Arahantsika ny filazana izay voaray ao ambadika ao rehefa aveo mitoy ny fotoana ny fampalalam-baovao. Filazana ilazana sika rehetra mpikambana sy mpanohana ny candidat ben'ny tanàna sy mpanolotsaina atolotry ny antoko tiako Madagasikara team eto Mahajanga mba ho tonga ao amin'ny QG Magro Mahajanga be amin'ny 4 ora tsy diso tsara ho mariana fa misy mivahiny avy any Antananarivo koa samia mifampilaza misaotra tompoko. Filazana fa tapanjiro ny sapandrarano ndraikitra anjiro eto amin'ny orinasa Jirama Mahajanga dia mampandriny be sy maro fa noho ny asa maika tsy maintsy atao dia ho tapaka ny jiro ny alatsinainy fa 12 volana Novambra 2024 manomboka amin'ny 12 ora ka hatramin'ny 1 ora tolakandro amin'ireto toerana lazaina manaraka ireto: Marolaka, Aranta, Teramena, Tanambao Sodema. Ny jiro dia mety hiverina alohan'ny fotoana voatondro koa iangaviana isika hihevitra azy ho toy ny tsy tapaka. Avis de coupure d'électricité, le service électricité de la Jirama Mahajanga informe ses abonnés que par suite de travaux urgents à effectuer, l'électricité sera coupée le lundi 18 novembre 2019 de midi à 14h dans les quartiers ci-après: Marolaka, Aranta, Teramena, Tanambao Sodema. L'électricité pouvant être rétablie avant l'heure prévue, la Jirama prie son aimable clientèle de considérer ces installations comme étant toujours alimentées. AFTP, atelier de formation technique et professionnelle. Ho anareo izay tsy nahatratra ny fidirana voalohany sy ny faharoa tao amin'ny AFTP na koa mbola mitady toerana anarana fiofanana arak'asa sy ara-teknika dia avonjivonjeo ary fa manomana fidirana manokana sy vaovao anareo indray izahay mba ho fanomezana fahafaham-po antsika rehetra koa afaka misafidy amin'ireto taranjam-piofanana arak'asa manaraka ireto ianao: mécanique automobile, électromécanique, informatique, formation des techniciens polyvalents en génie industriel, pâtisserie, cuisine, secrétariat, comptabilité izay manofana anao ho tonga secrétaire na comptable matianina ho an'ny birao mpanjakana sy orinasa tsy miankina isan-karazany ary ahafahanao miasa avy hatrany ao aoriana ny fiofanana. Misy koa ny cours du soir ho an'ireo izay efa niasa.
natao anisy kajin'olona rehetra ny fiofanana ary voafetra anisan'ny mpianatra ho raisina ko aza miandry Elitson Sautage. Adresse AFTP, bâtiment de la Chambre de commerce de l'industrie, eo ankilan'ny Brompolis Mangarivotra. Filan-kevitra 034 68 021 55. Izay ny filazana avy amin'ny teknisiana ao ambadika ao fa misy ihany koa ny filazana izay voaray eto am-pelatanana amin'izao atoandro izao fety bavata ao amin'ny terrain de bôly Aranta secteur D ataony zanaky ny Barasakalava miaraka amin'ny vahoaka eny amin'ny fokotany Aranta. Baly mangotrakotraka miaraka amin'ny groupe Marjoby tsy idiram-bola fa maimaim-pona ity fampisehoana ity. Androany sabotsy fa 12 ny volana novambra 2024 amin'ny 7h no anaovana azy. Misy ihany koa ny mpivarotra boisson sy tsakitsaky complet ka tongava maro ao anatiny izay etsika ataony Marjoby izay fa bojo no fanomezana ambiance ho atsika rehetra fa boisson no vidina ao anatiny izany. Misy ihany koa ny brochette sady bavata no amin'ny vidiny mirary de mirary 200 ariary foana de fa mahazo mividy izay brochette izay. De ihany koa misy ny cadeau izay omena ho an'ireo rehetra izay tonga manatrika ity fety iarana amin'ny Marjoby ity ary ny sécurité dia azo antoka tsy misy atahorana ho an'ny rehetra. Zay no mikasika an'iny fa misy ihany koa ny fanampanazavana no entiny Vision Plus ho atsika eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ao anatiny ity farany herinandro ity. Faly miarahaba antsika rehetra ny tokantrano any manaraka ny RTN amin'izao atoandro zao. Tonga eto izahay tompona andraikitra ao amin'ny cour Vision Plus tsara mandroso Mahajanga. Efa ela any andrasana antsika betsaka ihany manontany fahoviana ihany tonga zao ny fotoana fa azakazaka tsy mbadia fa manomboka amin'ny alatsinainy izao ny fisoratana anarana ao amin'ny paroisse Fomasin'i Jesoa tsara mandroso ihany de mandritra ny volana novambra sy desambra ty mifarana ny fisoratana anarana ary ny koritsika de manomboka ny fahenany volana janvier isaka ny amin'ny enina sasany ariva. Fanomanana ny ankizy hiatrika ny fanadihana BPC sy ny baka série A sy D. Aza matahotra fa mahafapo ny fampianarana tsara de tsara ny vokam-panadinana tsy dokam-barotra fotsiny na kobakam-bava fa tena marina ny mpampianatra efa zadrara ary azo itokisana tokoa tsy dera vady mahay mandry zay fa ao ny sandry ny ilaza azy ary araka ny targetra ny cour Vision Plus de viser plus loin viser plus haut. Tsy mbola nandraraka ilombiantoa izahay miaraka aminareo ary efa misaotra sahady ny fitokisana apetrakareo ray aman-dreny aminay ety ampiandohany. Misaotra to. De manaraka izany dia cours Vision Plus moa zany dia cours du soir préparation d'examen BPC SPA ary hatramin'izay nisina izay dia nahafapo ny valim-panadina ary ny mpampianatra dia efa zatra raha avokoa ary ny tena mampiavaka anay de hatramin'izay nisina izay dia tsisy niova ny mpampianatra fa teo ihany teo fa ngambony hoe ataoko hoe zany dia mampiavaka anay tokoa zany. Ary izahay dia miara-miasa amin'ny ray aman-dreny tanteraka amin'ny mahakasika ny fianaran'ny ankizy satria dia mifampiantso telefôna raha ohatra ka misy ny tsy fahatongavany ankizy. De manaraka izany koa dia afaka ifampiresahana tsara izahay amin'ny resaka écolage sy ny rehetrarehetra dia misaotra betsaka antsika rehetra manaraka ny TRTN amin'izao. Ny Brome fahitanareo ihany tsy miova dia ao amin'ny église tsara mandroso. De ny telefôna ahafahana miantso anay dia 032 88 521 16 032 41 684 17 ary 034 12 386 27. Tongava ary de manatona fa miandry anareo izahay ny efitrano fianarana dia eo amin'ny klasy sim eo Atsinanatrano Romopera tsy miova.
izay no mikasika an'iny fa mandray vahiny faharoa isika atao anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao ry zareo zanaky androy izay amikambana ao anatin'ny fikambanany AMM eto atapy-tanàna ny Mahajanga eto indrindra ny président ny fikambanana Tsiozongindahy sy solotena ny mpikambana ao anatin'ity fikambanana ity ahitantsika ny fanomezantsoa miarahaba anareo tonga soa atao anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao. Miarahabanao namanao ile miarahaba ny pony Mahajanga tsy vaky volo manaraka sy tapaka ity radio télévision telenaka ity. Ya mijoro tsara ny fikambanana amin'izao fotoana izao misy ny tsara ho fantatra izay omenareo ho an'ny mpikambana sy ho an'izay mbola tsy mikambana isy ihany koa ny fivoriana izay ho ataonareo ao anatin'izay ny anaovana ny fifidianana inona no tsara fantatra ao anatin'izay. Eny zany indrindra no antodianay ary misy vaovao zany ambara amin'ny mikasika ny fivoriam-be zay tanterahina amin'ny rahampitso alahady. Rahampitso alahady amin'ny 2 ora folakandro zany dia hisy fivoriam-be ny anitanana ny zanak'androy indrindra. Io zanak'androy zany dia tsy fidianana fa rehefa avy any mahatsapa hoe zanak'androy zany na tsy zanak'androy ara dia tokony ho avy hanatrika an'io satria io zany no hifidianantsika ny filoha vaovao hitantana ny fikambanana sy ireo membre de bureau handrafitra ny fikambanana amin'ity taona 3 taona manaraka ho avy diavintsika ty zany. Dia io zany no mahatonga anay zany niakatra amin'ny plateau amin'izao taona zao dia hagnambara amantika rehetra zany mba hitongavantsika amin'ny andro rahampitso io. Ya rapitso lahady fa 7 ny volana novambra aiza ny toerana anaovana ny fivoriana dia amin'ny firy no manomboka ny fivoriana. Nambarako teo rahampitso amin'ny 2 sasany fa ny toerana zany dia ao amin'ny école normale Mahabibo. Atao amin'ny école normale zany izy io satria dinika ara social zany no atao fa tsisy politique aloha dia raoka zany hazava. Dia ao zany no atao satria ao zany no toerana mahazatra dia zay zany ny azoko malina zay fanontaniana zay. Ety ihany koa fanomezantsoa izay anisan'ny mpikambana ao anatin'ity fikambanana AMM ity na ny zanaka androy efa ela anao no mpikambana tao anatiny ahoana ny fahitanao mikambana ao anatin'ity fikambanana ity. Saroanela to. Mahafinaritra tokoa ny fikambanana satria ao ny fiarahamonina ao ny alalana social ao ny fanentana mikasika ny fianakaviana izay tsy nikambana nandritra ny fiarahamonina eto ka ao ny social ao ny andrasan'ny fikambana fikarakarana ny ao ny resaka transport mianatsimo izay mbola andrasan'ny fikambanana eto mbola ela tsy ela zay ny tanterahanay zay zahay membre de bureau manatanteraky izao fikarakarana ny mikasika ny fikambana zahay zanak'androy eto Mahajanga. Ya ho an'ny président ny fikambanana ahoana no niainana tao anatin'izay taona maromaro nisy ny fikambanana izay. Misaotrazo namana ile mametraka zay fanontaniana zay tsy moramora tokoa ny fitantanana fikambanana sy indrindra moa fa ny fitondrana vahoaka tena maro ny zavatra niainana tao ao ny tsara ao ny raty ao ny sedra maro samihafa ohatra ny fikambanana rehetra zany kanefa tsy nataonay nakivy na natojony sarotra ary raha misy moa ny mora nzay ny tsara dia ezaka sy ataonay tombanezaka ny familianay dia mba hitra tsaratsara kokoa zany amin'ny taona diavy ho avy satria natanay ho fianarana zany zay rehetra niseho zay. Olona ohatrany ahoana no afaka mikambana ao anatin'ny fikambanana ahoana ny olona zay mbola tsy mikambana afaka miditra ve? Eka ao moa zany dia tsy magnavaka ao fa vono mandray tanandroe na vao na ia zany na fa mahatsapa hoe atotoko hidirako zany dia fa vono zahay mandray azy tanandroe maro zany karinay ao afaka maraisy azy toko mety hikambana dia tonga dia fatorizako zany azafady na dia mbola tsy napetrakanao moa le fanontaniana dia tiako zany manambara misimisy fa izahay zany dia fikambanany ara-tsosialy mazava ho azy dia mametraka zao hafatra magnaraka izao izahay zany dia vono mitondra ny raharaha rehetra izay ataontsika hoe engany mba tsisy zany hoe misy zanaka ny faritra androy zany manany olana eo am-piarahamoniny zany na samy izahay ara na tsy izahay ara dia vono izahay zany
mitondra ny fampiravoana ny disadisa sy ny raharaha mba tsy akaran zany misimisy any amin'ny tatsy hoe mpitandro filaminana na iny nefa na zany tsy zany tsy hilitsa amin'ny asan'ny mpitandro filaminana zay tsy hilitsa amin'ny asan'ny tribunaly zay fa mitondra ny raharaha ny raharaha zany ho haravona hampihavan'olo zany zay zany madidy tena iantsoroha ay mandritra zay tondra ay zay zany. Fanitanana farany ary ho an'ny fanomezantsoa ho an'ny ponina zay mihaino atsika amin'izao fotoana izao. Ya magnaraky nany président zay mitovy any za ny lazaina eto miezaka koa zany mampikambagna ny izay mbo tsy niditsy agnatin'ny fikambanana mbo maro moa ny an-tany amin'ny fikambanana fa misy zany tsy mazoto misy koa zany tena mazoto fa tafiditra amin'ny fikambanana dia manezaka zahay zany mba hanatanteraka izay ny fikambanana zay zany manao publicité zany amin'ny eny amin'ny fiarahamonina zany manentana izay mba hikambana zany zanaky androy rehetra eto Mahajanga. Fanitanana farany président magnentana antian'aby zany tsy anavahana manahaky nambara teo zany mba poliky ndraiky io zany tsy filian'ny sojana maro fa na fa mahatsapa hoe toko hikambana tika tsy soaty mandeha irery tsy soaty mivibiky tsy soaty manao te hoe zao rojo lay biby fa maharo tegna tsisy ndaty mahavita tegna zao ty ambony tany fa ty traoka raiky ty soa le maneho tika zany fikambanana eo miavia amin'ny fivoriana maraigny eo na manam-pagniriana moa rehy zany vao maraigny eo rehy zany vao hilitsy de tsy magnahy fa misy olo afaka mandray azy zany tiao ka magnantegna tiagnaby zany mba ho avy maro na tanora rehy na andatybe rehy na arakemba rehy na somondrara na fampy feno valo amby folo taogno zany de fa raisy ay aby de zay zany ty hafatsy ambaranareo fa teho niavy eto ka zany rakemba filohan'ny iampela rey zany ho nagnentagna teto fa misy fahafaha ireo zany de mampanday hafatsy manahy zao ka zany ireo hoe amoaragny eo ampy avao ka zany ty filiana zay filoha ty rakemba zany amin'ny fikambanam-behivavy zany le agnazavako azy de tokony ho avy aby zany nareo rakemba amin'io tsy agnavahana fa na fa mahatsapa rey hoe zaho anay hoe anay zay antiagnaby zay tiavo io fa tianondaty nety vao soa tsy home azo fa azo avao ty azo nety ratiraty tsy vao iantiagna tsy raty fa soa ka fa tsisy toko hanandian'io amareo fa antiagnaby magnategna zany ty fahaviareo maro amin'ny maraigny folakandro ameko normal na biby ao ty fotoa amireo sasa isoratsika ry zareo avy eo amin'ny fikambanana AMM zanaka androy nitondra zay fanampanazavana izay teto indrindra ny président ny fikambanana tsy ezoigny andahy sy Andriamatoa fanomezantsoa mpikambana ao anatin'ny fikambanana mankasitraka anareo ny vahiny tato anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao. Mankasitraka anao namanao ili magnasotra ny fampiantrano manantena ny mbola hiveriana amin'ny fotoana manaraka. Toizantsika ny vaovao amin'izao atoandro izao anisan'ny aretina mahazo ny olona maro eto Madagasikara ny diabeta araka izany dia nisy ny fijerena ny diabeta izay notanterahana teto an-tampon-tanàna ny Mahajanga maro ny olona tonga nijery izay fahasalamana izay teny toerana Aldo Rakotoarlala. Olona miisa 700 no tratrarina anaovana fitiliana ho an'ny diabeta ho antsika eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga eny amin'ny Amadia ao amin'ny hôpitaly Mahabibo. Anio fa 40 volana Novambra no anaovana izany. Raha toka ny 14 volana Novambra no andro maneran-tany iadina amin'ny diabeta. Tsy aretina fa toe-batana ny diabeta raha ny fanazavana voaray teny an-toerana ary azo soroina tsara izany hoy ny mpitsabo. Azo soroana tsara ny diabeta tsara fipetraka azo soroana ny voalohany fisoroana azy dia ny fahaizana mandanjalanja ny sakafo hohanina ny fampiasana vatana ary indrindra fanaovana ny dépistage farafaela ny efa isatinen'olana zany mba manao dépistage afatarana aiza ho aiza ny toe-batanao ny resaka diabeta. Ny afara zany dia manentana antsika rehetra ho anareo zay mbola tsy voa mpitandrema amin'ilay sakafo zay hohaninareo okazay ilay sakafo be saosisosy be produit chimique sy ny mamimamy reny fa aleo mihinana sakafo ara-pahasalama. Antsika eto Madagasikara misy ny sakafo atao bio zay azontsika hohanina tsara, ny akoho gasy tsara reny zany ohatra omeko, ny paty oka le patipaty misy produit chimique reny fa reny manimba zavatry reny mahatonga vatatsika manjary hiditra ao an-kaniny atao hoe
diabeta na zavatra hafa koa azy zay. Ny atao zany dia manatona mpitsabo manao dépistage ho an'ireo fa voan'ny diabeta kosa dia entanina izy ireo mba hanaraka atsakany sandrava ny toromarika omen'ny mpitsabo ary hanao contrôle matetika mba ahitana ny tokony torohevitra sy ny fanafodiny. Maimaimpona daholo ny zavatra atao any mieritreritra eo amin'ny 700 eo zay no tonga androany fa maimaimpona ny fitiliana zay ataonay. Jusqu'arriva ve? Jusqu'arriva ve? Arakarak'izay 700 zay raha ohatra tratra zay dia mety tapotra amin'ny fahataperany, raha tsy tapotra zay dia mety miandry hatramin'ny arivo zay. Ho an'ireo efa misy ny diabeta kosa dia misy ny fitandremana maromaro tokony atao eo amin'ny sakafo izay hohanina isan'andro. Zaho tamin'ny 2000 eo zany fa nisy na diabety. Dia fa ny tenen'ny dokotera hoe anao misy diabety dia tandremo reto sakafo reto. Vomanga rehefa vokatra ambany tany zany dia ny tandremako. Igny dia voatery zaho koa manazatra tena isa-maraina ohatran'izany. Dia zaho moa nampianan'ny dokotera satria zaho miverimberina ny analiziko, zaho moa ventuliara verimberina ny analiziko dia hita hoe misy miakatra dia omena fanafody glinile zay na daonile zay dia igny no haniko isaky maraina ary hitako zany fa nisy fiovana zany ary ny amatanjaka aho satria zaho taloha 70 zao fa hitako fa 76 kilo ohatran'izay zany amiko zany izy hoe azo tsaboina zany izy moko hoe tena miala zay tsy fantatro hoe ahoana ty diabety ty hoe miala tanteraka sa zavatra atao le stabiliser le taux de sucre. Anio fa 10 volana novambra no nanaovana ny fitiliana diabeta ary itoy mandra-parivany andro zany raha toa ka mbola misy hatrany ny olona tonga eny amin'ny Amadia ao amin'ny hôpitaly Mahabibo. Averinantsika indray ny filazana izay voaray eto am-pelantanana ao anatin'ity fotoana ny fampalalam-baovao ity. Aranta laboratoire Marovato sy ny manodidina jiaby. Fety bavata ao amin'ny terrain de boly Aranta secteur D ataony zanaky ny Barasakalava miaraka amin'ny vahoakany Aranta. Baly mangotrakotraka miaraka amin'ny groupe Marjoby tsy idiram-bola fa maimaim-pona. Androany sabotsy fa 12 ny volana novambra 2024 amin'ny 7 ora alina. Misy mpivarotra boisson sy tsakitsaky complet ka tongava maro fa ny ambiance omenanao dia bojo juste boisson foana no vidinao de fa kiasy. Brochette matsiro be sady bavata nefa 200 ariary foana. Eo ihany koa misy ny cadeau sy ny arrosage amin'ny firavoravoana ataondreo. Tongava jiaby mangala ambiance fa ny sécurité dia assuré dia efa nahazo ihany koa ny autorisation amin'ity etsika iarahana amin'ny Marjoby ity. Misy ihany koa ny filazana izay voaray amin'ny teknisiana ao ambadika ao hoaratsika vetivety ary. Filazana ilazana sika rehetra mpikambana sy mpanohana ny candidat ben'ny tanàna sy mpanolotsaina atolotry ny antoko tiako Madagasikara team eto Mahajanga mba ho tonga ao amin'ny QG Magro Mahajanga be amin'ny 4 ora tsy diso tsara ho mariana fa misy mivahiny avy any Antananarivo koa samia mifampilaza misaotra tompoko. Filazana fahatapahan-jiro nisy tapandrarano andraikitra ny jiro ato amin'ny orinasa Jirama Mahajanga dia mampandriny be sy maro fa noho ny asa maika tsy maintsy atao dia ho tapaka ny jiro ny alatsinainy fa 12 volana novambra 2024 manomboka amin'ny 12 ora ka hatramin'ny 2 ora tolakandro amin'ireto toerana lazaina manaraka ireto: Marolaka, Aranta, Teramena, Tanambao Sodema. Ny jiro dia mety hiverina alohan'ny fotoana voatondro koa iangaviana isika hihevitra azy toy ny tsy tapaka. Avis de coupure d'électricité, le service électricité de la Jirama Mahajanga informe ses abonnés que par suite de travaux urgents à effectuer, l'électricité sera coupée le lundi 18 novembre 2019 de midi à 14h dans les quartiers ci-après: Marolak, Aranta, Teramena, Tanambao Sodema. L'électricité pouvant être rétablie avant l'heure prévue, la Jirama prie son aimable clientèle de considérer ces installations comme étant toujours alimentées. AFTP, atelier de formation technique et professionnelle, ho anareo izay tsy nahatratra ny fidirana voalohany sy ny faharoa tao amin'ny AFTP
na koa mbola mitady toerana anarana fiofanana arakasa sy arateknika dia avonjovonjeo ary fa manomana fijirana manokany sy vaovao anareo indray izahay mba ho fanomezana fahafampo antsika rehetra koa afaka misafidy amin'ireto taranjam-piofanana arakasa manaraka ireto ianao mécanique automobile, électromécanique, informatique, formation des techniciens polyvalents en génie industriel, pâtisserie, cuisine, secrétariat comptabilité, izay manofana anao ho tonga secrétaire na comptable matianina ho an'ny birao mpanjakana sy orinasa tsy miankana isan-karazany ary afahanao miasa avy hatrany ao aoriana ny fiofanana. Misy koa ny cours du soir ho an'ireo izay efa niasa. Natao an'ny sokajin'olona rehetra ny fiofanana ary voafetra nisan'ny mpianatra ho raisina ko aza miandry élection sautage. Adresse AFTP, bâtiment de la Chambre de commerce de l'industrie eo ankilan'ny birao police Mangarivitra. Filan-kevitra 034 68 021 55. Araka ny efa nambara teo dia androany ny fionan'ny Barieny Madagasikara sy Etiopia tafiditra ao anatin'ny fifantsanana ho andraisana anjara ho an'ny kanina 120 sy 2000 raha ny vaovao ray farany tamin'ny tompon'andraikitra avy eo amin'ny ivon'ny ORTM eto Madagasikara dia tsy afaka anaraka mivantana ny lalao ionan'ny Barieny Madagasikara sy ny Etiopia ny faritra afahan'ny Antananarivo renivohitra sy ny manodidina ihany no afaka manaraka izany amin'ny valora alina kosa no fahatsika manaraka ny lalao amin'ny fahita lavitra fa ny RNM na ny radio Madagasikara kosa dia mitantara mivantana anomboka amin'ny 4:00 ny lalao ionan'ny Barieny Madagasikara sy ny Etiopia no ny fifanarahana ara-barotra misy eo amin'ny CAF eo ihany koa ny FMF sy ny tompon'andraikitra iraisam-pirenena eo amin'izay tontolo ny baolina kitra izay dia tsy maintsy manaraka ny lamina apetraka ary satria tsy manana ny vola izay tokony aloha amin'izay asarany handraisana ny lalao izay ny asika malagasy ao anatiny izay horantsika aloha ny fanampanazavana mifandraika amin'izay vaovao izay. Mandeha mivantana amin'ny radio-pirenena malagasy na ny RNM ny fitantarana ny fionan'ny Barieny Madagasikara sy Etiopia amin'ny 4 tolakandro androany sabotsy fa 12 ny volana novambra. Ho an'ny televiziona malagasy kosa dia voafetra ho an'ny fatry ny Antananarivo sy ny manodidina ihany ny fahitana mivantana ny lalao izay ionan'ny Barieny Madagasikara sy ny Etiopia. Mandeha mivantana amin'ny radio-pirenena malagasy na ny RNM ny fitantarana ny lalao izay ionan'ny Barieny Madagasikara sy ny Etiopia androany sabotsy fa 4 ny volana novambra 2024 amin'ny 4 torakandro. Ho an'ny televiziona malagasy na ny TVM kosa ao amin'ny fatry ny Antananarivo sy ny manodidina ihany no afaka mahita mivantana ity lalao ity amin'ny 4 tolakandro. Tsy maintsy aori ny fahavitany lalao ao amin'ny Kianjabeny Mahamasina no vao afaka mandefa ny lalao ny TVM na ny televiziona malagasy amin'ny valora alina mahery 30 minitra no afaka manaraka izany ny vahoaka manerana ny Madagasikara. Raha ny fanazavana voaray tamin'ny fanambarana nataony ORTM ny ao Antananarivo sy ny manodidina ihany no afaka manaraka mivantana ny lalao izay ionan'ny Barieny Madagasikara sy ny Etiopia amin'ny fahita lavitra amin'ny alalan'ny fampitana ety antanety na ny diffusion par voie terrestre. Fa raha vao miala ny fatry ny Alalamanga dia efa amin'ny alalan'ny fampitana abakabaka na ny diffusion par satellite no anaovana izany. Ny FMF nefa dia tsy afaka ny hanaiky ny fampitana amin'ny alalan'ny satellite araka ny fepetra napetraky ny CAF mba iarovana ny zo arabaritra ananany ary mba ialana amin'ny sazy mety ahazo ny CAF na ny malagasy na ny Barieny Madagasikara. Amin'ny 7 ora sy sasany alina araka izany no afahana manaraka ny lalao ionan'ny Barieny Madagasikara sy ny Etiopia amin'ny fahita lavitra. Ho an'ny RNM na ny radio Madagasikara kosa dia amin'ny 4:00 ny androany fa 12 ny volana novambra no anarahana mivantana.
izay ny vaovao voaray farany atreto avy eo aminivo ny tompona andraikitra misahana n'izany mikasika ny lalao izay eo na ny bariany Madagasikara sy ny Etiopia izay eto amin'ny radio telenaka dia mirary ny azaho ny bariany Madagasikara fandresena amin'ny ty fiaonana izay atanterahana ao Mahamasina manomboka amin'ny 4 ora hariva ity. Eto indrindra anisan'ny mpankafy ny tontolo ny fanatanjahantena ry zareo mikambana ao anatin'ny fikambanana FF3MM ahitantsika ny maître Bonif izay filohan'ny fikambanana ihany koa Zokidada izay filoha lefitry ny ity fikambanana ity resaka manokana ny resaka fanatanjahantena ny tontolo ny baolina kitra ny marimarina kokoa izay tanterahana eny amin'ny toeram-pivalalaovam-baolina eny amin'ny fiofio miarabanareo tonga soa ato anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao. Miarabany namanao Willy de miarabantsika jiaby anaty tokantrano any zay mahita an'ity telenakay RTN ty ka izy ma efa araka ny nambaran'ny maître Willy teo tsy resaka politique mihitsy zany no ekaranay antsehatra eto fa resaka fanatanjahantena zany satria ma iarahantsika mafantatra am'izao fanatanjahantena Madagasikara eto efa miroborobo satria ma Barea koa maisao mariva io ka eto zany zahay dia efa mampanantena atsika ray aman-dreny zany fa itaiza zanakatsika no ataonay ary amin'ny terrain baolina Fifiori ka androany misy match amin'ny terrain baolina Fifiori match ny katita kely io tsara ho mariatsika match ny zaza eo 10 ans à 14 ans zany le match ka androany ariva no anaovana quart de finale de rapitso maraina demi-finale rapitso ariva kosa no anaovana lalao famaranana ary amin'ny terrain baolina ny Fifiori ka zahay zany eto efa matetika lazaiko foana revo zahay miakatra amin'ny plateau na amin'ny teny amin'ny radio zay tsy de lina loatra amin'ny resaka politique fa resaka fitezana tanora zany lo tena manavana anakay satria ma izy araka ny nambaran'ny maître Willy teo zaho ma mitondra fikambanana eto fokotany telo zay amin'ny fikambanana io tsara rano ambany fifio ambalavola ka ohatrohatry zay zany le resaka ambarako amitsika eto fa resaka fanatanjahantena zany ro resaka ambarana eto. Ya eto ihany koa Zokidada izay anisan'ny filoha lefitry ny fikambanana ahoana ny fizotrany lalao efa vita ve ny tirage manomboka amin'ny firy no manino no kiroroka amin'ny fanomboany izay lalao izay. Eto dia isorana namana Willy amin'ny napetrano anay amin'ity ora izay fampitafatafana ty ary misaotra anareo rehetra koa ny piano jaina isa tokantrano tsirairay raha tratranay ampisakafona moa anareo dia mirary izay fazotohomana ny tsirairay ary raha tratranay eo ampahinonan'ny vaovao dia vonina izay andefa tatitra any aminareo isa tokantrano izay moa de eto mbola mameno an'le teny izay nataon'ny président Bonifa teo amin'ny mahasolotenany tsara rano ny tenako zany dia ny match zany ny bôly zay hosomanay raha riva ny tourna zany hoe match après-lahina zany izy io zany hoe natao mihitsy ny ampitambatra ny tanora isaka ny fokotany zany hoe tsy ny fokotany telo ihany ny zay anisany mandray anjara amin'io match zay karakarainay io indrindrandrindra tsy ny fokotany telo ihany no tena tompony le terrain baolina ao amin'ny fokotany fifio atsika jiaby tena tompony izay le terrain baolina zay fa manao antsoavy atsika rehetra ny criage zay efa fataotsika isaka sabotsy maraina dia mbola mitohy zany fanadiovana ny canal zay mamaky miditra amin'io terrain zay lalaovam-baolina itsika io dia misaotra. Ya ny fanamafisana angamba ny Andriamatoa Bonifa ho an'ny mpijery atsika amin'izao fotoana izao tsara mafisina ihany amin'ny firy ny manomboka ny lalao ao anatin'izay fifaninanana zay. Misaotra anao nanome fitenenana ndraiky ny fanamafisana ma zany dia mitongava atsika maro mijery ariva bôly io ma natao bojo
niany désert ma karaha de finaly de rapitso zany am'le finaly avant finaly misy karazana match zany no maninay mihitsy zany ho an'ny mpanao asa tanana satria misy atelier aminay ary mpandrafitra ao amin'ny teo afiofio ifandona amin'ny mpandrafitra ny lala mbalavola mbola le anatin'ny fikambanana le fokotany telo miray mahajanga io ihany no resaka koa satria ma le fikambanana ma FF3MM anarany io ma fikambanana fokotany telo miray mahajanga zay le fandavana anarany fikambanana io ka eto ma zao manambara amitsika fa atsika zany mila fiarahamentana miaraka aminareo zany surtout nareo ray aman-dreny zany satria ma zony zaza raha tsy tezana amresaka fanatanjahantena io efa fantatratsika fa zaza lasa manaonao fahatany ka zay zany miezaka zay tompoko dia tsisy tombotsoanay zavatra azonay mihitsy amin'io fa le fampitambarana tanora zany io zany tena zava-dehibe aminay ny amarimarana ko azy ma eto ma zao de mbola manatsipy satria atsika any atokantrano samby mihaino an'ity vaovao ty zany de mbola le amin'ny fivoriana rapitso zany amafiso koa satria ma zay misy karazana fivoriana zay moa zany atao satria misy adiadiny fokotany zay nandalo sy tao aminay tao fifio tao ka tsy haiko zany tsy anambarany zany eto amin'ny plateau eto fa efa vonina ny ray aman-dreny atao fifio sy tanorato fa miandry le ray aman-dreny any ambalaonko sy le tanorandreo any rapitso amin'ny telo fivoriana eo ataontsika amin'ny fandorona baniany amin'ny tobiny androna ary ok ya isorana anareo nanaiky ny vahiny ty atao anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao atsika ny tokantrano any ry zareo avy eo amin'ny fikambanana FF3MM no vahintsika teto andro any atantsika ny maître Bonifa zay afilohan'ny fikambanana eo ihany koa Zokdada zay afiloha lefitry nyty fikambanana ity makasitraka anareo nanaiky ny vahiny ty atao anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao fatoizatsika ny vaovao ny ao amin'ny fokotany ny abattoir Marovato indray nisy ny etsika fanadiovana zay natao teny an-toerana antony izay fanadiovana izay dia mba isorohana sy ny fanomanana ny fitaom-pahavaratra izay efa anatiny isika amin'izao fotoana izao teny an-toerana anisera sy mandimby vahoaka marobe no niara-nisa lahy tamin'ny fanadiovana tanàna teto amin'ny vakiparitra fahaenina fokotany ny abattoir Marovato ny sabotsy 12 novembre nanadio lakan-drano izy ireo ary nanala ny loto rehetra nisy teto an-toerana notary ny ramatoa Sara chef secteur 6 izany etsika fanadiovana fahobe izany favaratra efa kaiky efa mirotsaka ny orana bosereny canal reny rahantsika malala fa raha voafako feno anatin'io canal io lasa bose izy de topa double zay le mampiditra de double tanàna secteur 6 foana le izy hatreto satria zay zany ny somary ambanimbany no bebe canal indrindra de zay na tonga ny ananao izay zavatra zay nanao fivoriam-pokon'olona zay teo amin'ny fokotany tamin'le volana novambra ty de teo zany nanararotako indrindra ny teny tamin'ny vahoaka hoe atsika secteur 6 anadio atsika moa zany izy fa efa programme de mbola nahenao le fanentanany monsieur le préfet ko zay tamin'ny ana de iny koa nanampitrotraka anay zany de liditra porte mihitsy ny taona vahoaka zany natonga anay vahoaka maro loatra zao secteur 6 rehetrarehetra mihitsy io satria tsy eto foana fa misy any ambany any misy canal misy koa ao ambadika ao misy canal efatra zany misy olona daholo misy fils de présence le izy ahitana tokantrano 100 ny eto amin'ny vakiparitra fahaenina abattoir Marovato misy ponina 7 no mipetraka ao nazotona anadio ny vahoaka satria fantatra izy ireo ny vokatsoa azo amin'ny fahadiovana le asara havy le rano le kanaly tsentsina hoe mba tsara zany le fiarahamonina mbo miaraka mihetsika manadio amizay hoe mbo tanjon'ny secteur 6 tsy mbo dobo rano mbo afaka mandeha tsara le rano amizay le tanàna koa tsara madio atao isaky ny tapabolana ity fanadiovana fahobe ho an'ny vakiparitra fahaenina eto abattoir Marovato ity hoy ny chef secteur 6 ato an-toerana Ramatoa Sara
eo amin'ny tontolo ny fitaterana no anoizantsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao nampahafantarana teto amin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao ny fitakina nataon'ireo mpitatitra teny amin'ny toby fiantsonana nasionaly eny Aranta tamin'ny fotoana io dia tsy nisy fiara afaka niainga ny azo ny Antananarivo renivohitra noho ny tsy fankasitrahana ny fanapa-kevitra izay noraisin ny fanjakana teto Madagasikara. Amin'izao fotoana izao efa miravona ny raharaha ary nanomboka nandeha sy ny asa ireo fiara rehetra tao amin'ny toby fiantsonana nasionaly nanomboka ny 2020 ny volana novambra lasa teo iny. Nisy ny fifampiresahana teo amin'ny ATT sy ny tompona ndraiky mpanjakana teto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Ho arahantsika ny fanampanazavana iarahantsika amin'ny Anise Rasomandimby. Ny verina ny asa nanomboka tamin'ny zoma 2020 ny volana novambra teo ny fiara taxi brosy teto amin'ny toby fiantsonana nasionaly Aranta. Efa nisy ny fifampiresahana teo amin'ny mpamily ny fiara taxi brosy sy ny tompona ndraikitra ra-panjakana eto Mahajanga niaraka tamin'ny ATT ka nisy ny fandraisana fanapahan-kevitra mba ilamina ny toedraharaha hiverena ny tontolo ny fitaterana amin'ny laoniny. Io moa zany fanampy fampiankina foana Antananarivo sy Mahajanga fa noho ny fitondram-panjakana zany maly mifanelanelana teto amin'ny toby Petsona dia miezaka aloha zay zany manao service minimum satria zay koa manaja andreo fanjakana eto Mahajanga eto. Dia manomboka amin'ny lama izy satria efa misy fivineta Antananarivo efa misy maromaro resana dia mbola doniana izy mikasika fa any hatramin'izao dia efa mandeha tomobile hatramin'izao. Ny zay zany tena makatany hoe mijaly le vahoaka mandeha fa aloha alefa le olona satria ao mana manjo ao mana marary ao mana savontsena dia tsy maintsy anao tous les moyens dia fasanandreo androany. Nanambarany avy eo anivon'ny ATT fa olan'ny mpitatitra any amin'ny gara routière ny Maki Andotapenaka Antananarivo no misy fa ny firaisan-kina ny samy mpitatitra no natao teto Mahajanga. Na eo aza izay dia nisy hatrany ny fampitan-kafatra tatitra ny zavanisy teto Mahajanga nankany amin'ny tompona andraikitra voalohany eo amin'ny resaka fitaterana. Dia mitondra ny ataontsika hoe teny fialan-tsiny ho an'ny mpanjifa mpandeha fiara fitateram-bahoaka rehetra ao mizotra nasionaly izay tsy nizotra araka ny tokony ho izy tamin'ny tontolo androny omaly alakamisy 14 ny volana novambra. Ny fepetra izay noraisiny teto anivony atokondraraha misahana ny fitaterana an-tanety teto Mahajanga raha mitranga izay olana izay dia nidina ny fampiresaka tamin'ireo mpitatitra izany hoe ny chauffeur sy ny guichet le mpivarotra tapakila tao amin'ny tompim-piantsonana ary izay mpiasa rehetra manodina ny tompim-piantsonana izay. Rehefa vita izay fampiresahana izay dia nisy ny tatitra tsy maintsy natao tany Antananarivo. Rehefa vita izay tatitra rehetrarehetra izay dia niverina indray ny fampidinika izay ny tolakandro dia mbola tsy nahita marimaritra iraisana. Dia maly ariva zany nisy ny fampiresahana teo amin'ny tompona ndraiky mpanjakana rehetra teto Mahajanga izay tarihana Andriamatoa Préfet ny anivon'ny mpitandro ny filaminana ny anivon'ny fitsarana ary teto anivon'ny ministère ny fitaterana sy ny ATT. Dia ny atao hoe nitadiavina omaly ariva zany dia le ataontsika hoe service minimum satria nisy olona maika tamin'ireo le olona tokony handeha omaly ireo dia nalefa moa zany zay omaly ariva izay tsy lasa omaly ariva dia nandeha any keo vao maraina be. Efa nisy moa zany ny fampiresahana tany Antananarivo tany keo maraina mahakasika an'ireo le fitakiana izay nataon'ny mpitatitra ireo dia efa misy olo-tenan'izy ireo ihany koa noraisin'ny ministère foibe sy ny ataontsika hoe ny direction générale ny ATT tany maraina ary azo lazaina fa efa miverina amin'ny laoniny ny asa fitaterana amin'izao tsika miresaka izao. Ajantsika hatreo ny tontolo ny fitaterana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga fa ny farany herinandro tahaka izao dia misy ny hetsika ho tanterahana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga eto indrindra ry zareo avy ao amin'ny Monu Misoma izay ahitantsika ny copie-collé ny Wawa izay fantatry ny tampon-tanàna ny Mahajanga amin'ny fanomezana n'izay ambiance izay. Eto ihany koa DJ Metal izay mpanome ny ambiance ho an'ny zanaky ny Mahajanga. Misy ny soirée cabaret lève izay tanterahana ao amin'ny Monu Misoma amin'ny ity androany ity izay indrindra no antondin'izy ireo atao anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao miarahaba anareo tonga soa eto amin'ny ivony vaovao atoandro ny radio Telenakay. Ya faly miarahaba antsika vahoaka Mahajanga izay mpanaraka ny RTN amin'izao atoandro. Ya misy ny hetsika izay tanterahanareo androany ho an'ny copie-collé ohatrany ahoana ny endrikendrika ny ambiance rehefa avy eo anareo manazava ny zavatra misy ao anatin'izay hetsika izay. Eka ya volan'ny koragna ma zegny faly miarabantsika voakany Mahajanga zay za zay mantsagna zoti
ke ary falmiarabanao namagna wili niany weekend maniandro namagna wili samby mitady aia ambiance amizao ty weekend ke tiako tongavagna amizegny ma zegny mony misoma rendez-vous-tsika niany aza tonga mijizitamagna amiresaka ambiance fa mony misoma rendez-vous-tsika niany zanjikely kopikole wawa zay grand complet nava mony misoma niany ela nitadiavanareo zany ka mavoky zay mavoky tsara rano nareo sotia majiaby surtout zegny anareo zany ka mbalanomby mavoky ma zegny fa mahazo tombona amizegny amiresaka ambiance ke mony misoma rendez-vous-tsika niany ambiance grand bal motro iaragna amin'ny zanjikely kopikole wafa mafana io fa tonga va bonheur anareo fa legny magnano sikinareo jiaby tondra salambaroe kidikan'zegny mao fa misy nouvelle gérance raha jiaby zegny miova kidikan'zegny hafa zegny nahitanareo zay tamin'ny weekend raiky hafa koa zio tiky tongava antsika fa ny musicien io ma zegny musicien université ke zegny musicien zanjikely andesiny eo matognaly ke tonga va maro antsika fa zegny ma ambiance miaraka amy zanjikely fa ianareo zany ka mazenga jiaby tongava antsika fa legny kipakipa jusque 3h du matin tokoa antsika vo mialo ake tongava antsika merci eto ihany koa DJ Metaly DJ zay efa fatatsika amin'ny resaka ny ambiance ny fanampanazavana mikasika an'izay amin'ny firy no manomboka ny soirée de ahoana ny resaka tsakitsaky sy ny boisson mafana ny handro am'izao fotoana zao ya tsara de tsara zay fantanina zay ny boisson zany efa fapare ao tsakitsaky fapare jiaby fa nisa zay voniala teo fa napidiriny anatiny ko ino frigo jiaby les boissons ka ny rendez-vous tsika niany zany commence 8h tsika fariky amin'ny baramony misoma fanetanana farany angamba ny ho an'ny kopikole wawa mba fanetanana ho an'ny mpony mazanga zay mijeretsika eka ya fagnatagna farma zegny namagna wili tonga va maro atsika fa zegny ma raha ty vononavonona findra zegny tsaratsara nytio kedikan'zegny nouvelle gérance nay jiaby miova niany zanjikely au grand complet mony misoma rendez-vous tsika seky amariniko eto ma zegny namagna wili izy io tsy playback fa en live grand complet nahitanareo zanjikely atsamizay ke tonga va maro atsika fa ao koa ma zegny anareo zany kalabatoire mavoky sautema tsara rano jiaby tongava atsika fa ao zegny tsy ambiance karaha ty koa fa elaela ma zanjikely zay tsy tamazenga teto fa zay magnano amy resaka propagande ma zo malaza tsy maintsy zegny tsy maintsy mitady vola ma zegny mana flaky kanzegny tongava atsika fa ao atsika baramony misoma zay boka eto ma zegny fa magnano balance raha jiaby tonga 8h fa dontsika atsika fa maheno zay fa tongava atsika fa zany ka mazenga jiaby kipakipa magnano lambanareo jiaby ke tongava merci DJ Metaly fanetanana farany ya manaza atsika voaka mazenga mba tonga maro ariva io ary amony misoma de tsara marina koa isaka dimanche zany atsika mony misoma ary ambiance DJ miaraka amy tenanay isaka dimanche atsika misoma ambiance DJ to ya arriva zany ny soirée cabaret en live fiarahana amin'ny kopikole wawa zay anisan'ny hanafana ny etsika ao anatiny izay amony misoma izay mankasitraka anareo ny vahiny tato anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao misy ihany koa ny filazana zay voaray ny technicien ao ambadika ao hoarahantsika vetivety rehefa aveo mitohy ny fotoana ny fampalalam-baovao filazana ilazana sika rehetra mpikambana sy mpanohana ny candidat be ny tanàna sy mpanolo-tsaina atolotry ny antoko tiako Madagasikara tim eto Mahajanga mba ho tonga ao amin'ny QG magro Mahajanga be amin'ny 4 ora tsy diso tsara ho mariana fa misy vahiny avy any Antananarivo koa samy mifampilaza misaotra tompoko filazana fahatapahan-jiro ny tapan-drarano ndraikitra ny jiro atao amin'ny orinasa Jirama Mahajanga dia mampandriny be sy maro fa noho ny asa maika tsy maintsy atao dia ho tapaka ny jiro ny alatsinainy fa 12 volana novambra 2024 manomboka amin'ny 12 ora ka hatramin'ny 2 ora tolakandro amin'ireto toerana lazaina manaraka ireto Marolaka, Aranta, Teramena, Tanambao Sodema. Ny jiro dia mety hiverina alohan'ny fotoana voatondro koa iangaviana isika hihevitra azy ho toy ny tsy tapaka. Avis de coupure d'électricité, le service électricité de la Jirama Mahajanga informe ses abonnés que par suite de travaux urgents à effectuer,
L'électricité sera coupée le lundi 18 novembre 2019, de midi à 14h dans les quartiers ci-après, Marlac, Arante, Terrain-Mine, Tanambao-Sodema. L'électricité pouvant être rétablie avant l'heure prévue, la Djirama prie son aimable clientèle de considérer ces installations comme étant toujours alimentées. AFTP, atelier de formation technique et professionnelle, ho anareo izay tsy nahatratra ny fidirana voalohany sy ny faharoa tao amin'ny AFTP na koa mbola mitady toerana anarana fiofanana arakasa sy arateknika dia avonjivonjeo ary fa manomana fidirana manokana sy vaovao anareo indray izahay mba ho fanomezana fahafampo antsika rehetra koa afaka misafidy amin'ireto taranjam-piofanana arakasa manaraka ireto ianao: mécanique automobile, électromécanique, informatique, formation des techniciens polyvalents en génie industriel, pâtisserie, cuisine, secrétariat comptabilité izay manofana anao ho tonga secrétaire na comptable matianina ho an'ny birao mpanjakana sy orinasa tsy miankina isan-karazany ary ahafahanao miasa avy hatrany ao aorianany fiofanana. Misy koa ny cours du soir ho an'ireo izay efa niasa. Natao ho an'ny sokajin'olona rehetra ny fiofanana ary voafetra ny isan'ny mpianatra ho raisina ko aza miandry leçon sautage. Adresse AFTP, bâtiment de la Chambre de commerce de l'industrie, eo ankilany birao police Mangarivotra, filan-kevitra 034 68 021 55. Misy ny filazana izay voaray amin'izao fotoana izao: Aranta, Laboratoire, Marovato sy ny manodidina jiaby. Fety bavata ao amin'ny terrain boly eny Aranta secteur 2 ataony zanaky ny Barasakalava miaraka amin'ny vahoaka eny amin'ny fokotany Aranta. Baly mangotrakotraka miaraka amin'ny groupe Marjoby tsy misy ny vidim-pidirana fa maimaim-pona ny fidirana amin'izany androany sabotsy fa 12 ny volana novambra 2024 amin'ny 7 ora alina. Misy mpivarotra boisson sy tsakitsaky complet ka tongava maro ary omenanao bojo ny ambiance ary misy ihany koa ny boisson ho an'ny ireo rehetra izay tonga ao anatin'izay. Brochette matsiro be sady bavata nefa 200 ariary ihany defa mahazo. Misy ihany koa ny cadeau sy ny arrosage amin'ny firavoravoana ataon'izy ireo. Tongava jiaby mangala ambiance fa ny sécurité assurée eny amin'ny fokotanin'ny Aranta no anaovana izany. Izay ny filazana voaraintsika tamin'ity androany ity fa ny vaovao iraisam-pirenena dia mbola mitohy ny disadisa misy amin'ny vahoaka sy ny police any Hong Kong amin'izao fotoana izao. Ny laka misy lasa teo iny dia lehilahy iray no maty nandritra ny fifandonana. Any Bagdad kosa dia nangina ny raharaha amin'izao fotoana izao mikasika an'ireo miaramila sy police eny an-toerana taoriny nandalovan'ny tafika irakiana nampandry ny zavanisy tany amin'ny faritry ny Bagdad izay. Horatsika ny fanampanazavana eratsika amin'ny Sara. Tsy mbola milamina mitoedra raha any Hong Kong hatramin'izao efa ho herinandro izay. Betsaka ny foto-drafitrasa simba ary tena miamiena ny arikarena any Hong Kong vokatry ity zavamisy ao an-toerana ity. Taoriana nahafatesan'ilay tovolahy no tifirin'ny polisy ny alatsinainy lasa teo dia rangahy iray 70 taona indray no namoy ny ainy ny alakamisy lasa teo iny. Vao maika nanamafy ny ady ataon'ireto mpitokona ireto anefa izany fahafatesana nahazo ny naman'izy ireo izany ka nahatonga azy ireo nanapa-kevitra ny amorona karazana fitaovam-piadiana hoentina iadiana amin'ireo polisy any an-toerana izay tena tsy mitsitsitsony fa mitifitra amin'ny bala tena izy. Raha tsy mampiasa fitaovam-piadiana matanjaka izahay ho ity tovolahy ity dia tsy andresy mihitsy. Nanao fanambarana teo amin'ny haino amanjery ireo polisy any an-toerana nampitandrina ny amin'ny mety ampafana ny toedrara mihoatra lavitra noho ny efa misy raha toa ka tsy mijanona izao fihetsiketsehana ataon'ny vahoaka any Hong Kong izao. Ahina ary ny mety hidiran'ny tafika sinoan-tsehatra amin'ny fandaminana ny vahoaka sy fampitoniana ny fitokonana ka izay vao mety ho betsaka ny raha mandrika. Nirotsaka an-tsehatra nanao fandaminana n'ireo mpitokona any Bagdad ny polisy irakiana ny alakamisy teo ka hatramin'ny omaly. Avy hatrany dia nanaparitaka bomba mandatsa-dranomaso ireo polisy ary nitifitra ihany koa. Vokany, betsaka ireo naratra mafy, nisy ihany koa ny maty vokatry ny tifitra nataon'ireo polisy irakiana ireo.
nangingina aloha ny arabe tao tahriry taorian'ny fandalovan'ireo polisy ireo teny an-toerana. Marina fa mitaky ny andravana gouvernement tany an-toerana ireo vahoaka ireo ary koa mitaky ny anovana ny lalam-panorenana izay efa niasa nandritry ny 40 taona ho iatrany ny fanambarana ireo vahoaka ireo ka izay no mahatonga ny fitokonana an-dalabe ataon'ireto vahoaka irakianina ireto. Iny ihany koa tompoko lasy tompoko vavy noentsika namarana ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'ity andro ny sabotsy fa 12 ny volana novambra 2020 sy 2020 ity isaorana anao anetokatrano any nanjoy hatramin'ny faran'ny fotoana ny fampalalam-baovao isaorana ihany koa ireo namana mpanao gazety sy ny teknisianina niara-ny sala nahandro namasaka nahafahana nampita ny vaovao tamin'ity atoandro ity mirary ny herinandro sambatra sy mahafinaritra ho antsika rehetra anetokatrano any veloma tompoko. Thank you.